yeah! Hop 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 e! Haleloia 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 fogna eto niany. Haleloia e! Haleloia e! Haleloia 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 e! Haleloia, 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 haleloia. Eh, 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 eh. Sakavalakeo dihy vetavetanare io e. Dihy anehoagna endriky firaisagna ara-nofo io. Tsy faseho mason'ologno. Dihy mamoam-pady izy io. Are moa hiady amy Zagnahary? Io tsy ho resinareo e! Na oviagna na oviagna. Mahavinitry Zagnahary raha tanare io, ao eky aminazy ajanogno. Hop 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 e! Haleloia haleloia haleloia! Karaha olo efa malemy aty kati-draha igny, tsy megnatra ankilan'olo amin'ny fanehoagna fihetsiky magnano firaisagna ara-nofo igny. Tsy miasa keo ny vetaveta! Oho! Anaka, aza manadino ny lalako, fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko. Aza manadino ny lalako, fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko. Fa andro maro sy taona ela iainana, ary fiadanana no hanampiny ho anao. Aoka tsy handao anao ny famindrampo sy ny fahamarinana. Afehezeo eo amin'ny vozonao zany, ary sorato ao amin'ny fonao tahaka ny amin'ny vato fisaka. Ka dia hahazo fitia sy fahalalana tsara eo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona hianao. Tsara zany. Oh, e! Mbola tsy losom-balagna ny fitafiagna e, ary tsy ho losom-balagna mba anafenagna raha izay tsy faseho mason'ologno. Aza mitanjaka, aza mibongigny, aza magnambany tegna, tegna fitiavagna ilazako zany e, koa resinao fankahalagna, diso hevitry edy anao e. Allo, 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 allo. Zay izy! Oye! Allo! Aleloia! Ny fanaovagna firaisagna ara-nofo dia tsy fatao eo mason'ologno. Hain'olo jiaby eto ambonin'ny tany zany. Vao mainka koa fihetsiky entigny maneho izany dia tsy faseho mason'ologno. Tendre tsara corde-nao be managna. Somoe raha hainao. Hainao raha io ô! Hea! Hea hea! Fety fety! Fety fety ny andro! Fety maresaka be! Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny dihy vetaveta rehetra ho enti-maneho endriky fanaovagna firaisana ara-nofo izay tsy faseho mason'ologno. Miala dihy vetaveta. Atao délivrance. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dihy vetaveta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala. Sok sok, sok sok, sok sok, sok sok e. Aza magnajima. Oh yeah. Soma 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 tsika. Soma tsara.